Miarahaba finaritra tompokolahy sy tompokovavy. Ny sarintany voaraintsika avy amin'ny zanabolana dia misy andian-drahona izay mitoetra aty amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara, misy ihany koa izay manomboka mitazana aty ato amin'ny faritra atsimon'ny lakandranon'i Mozambika. Ary izay tsy dia marin-toerana no mandrafitra ny toetry ny andro, na izany aza efa manomboka mitsoka ihany koa amin'izao fotoana izao ny rivotra avy any avaratra aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy, hany ka manefokefoka sy mamo tanteraka amin'izao fotoana izao ny atmosfera eto Madagasikara. Ny toetry ny andro izany raha ampitso maraina dia hanjombona ny andro na ho maloka ny toetry ny andro aty amin'ny faritry Antsiranana sy ny faritry Toamasina ary hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra sisa. Amin'ny tolakandro dia saika hiseho ny oram-baratra etsy sy eroa fa hisy aloha ny izany hoe mbola hanao andro volon'androm-pahavaratra na hanao andro tanikorana ny aty amin'ny faritry Sava sy ny faritra Analanjirofo ary torak'izany ihany koa ny faritra Atsimo andrefan'i Madagasikara fa ankoatran'izay dia hiseho avokoa ny orana tandrifindrahona izay efa azo koroka, izany hoe azo heverina fa oram-baratra ihany. Ny maripana rahampitso maraina dia somary hidina kely, indrindra ny maripana ambany indrindra 15 any amin'ny faritra Ankaratra, 18 ny aty amin'ny faritra Antananarivo, torak'izany ihany koa ny faritra Fianarantsoa any amin'ny faritra morontsirak'i Madagasikara dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Amin'ny tolakandro somary midina ihany koa ny hafanana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratry ny Nosy. Na izany aza, tazana fa 36 degré celsius ny faritr'i Maevatanàna, 32 Nosy Be, 35 ny faritr'i Mahajanga, ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Ny toetry ny andro amin'ireo tanàna lehibe ivelan'i Madagasikara dia ho maloka ny andro iny faritr'i Milan, Paris ary Johannesburg. Hisy ny oram-baratra any Nairobi ary ho mifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritr'i Bangkok. Ny toetry ny andro kosa amin'ireo nosy manodidina antsika, ny faritr'i Maurice dia hisy ny orana tandrifindrahona, iny faritr'i Comores ny oram-baratra, Seychelles sy nosy La Réunion dia ho tsara ny andro, somary ho bebe ny rahona amin'ny ankapobeny. Izay ihany koa ny mamarana ny fotoanantsika androany, manam-pianatoka.